Andihizan'ny lahy sisa ambara lahy mitsemboka ratsy ny lahy veletsy rohizany dia tendran'ny kinofokinofo ny lahy ary madio saina adala. Ohatr'ireny tsy nandatsakaina sy nampijaly sy nampihorohoro ny tany sy didy tontolo mihitsy. Zaza vao io firy taona ve letsy no tena nandaniana fotoana? Nanaovan'ny lahy hadalana sy nanaparan'ny lahy filana dia nandraisan'ny lahy fahefana sy nangarihan'ny lahy ny lalàny. Tsy nambotry elah izy nefa tsy nalala izay ambony tany. Fa elah, elah, elah no nanao azy izany nefa tafintohana azy io mitomany. Nogiazan'ny lahy ny fisiany, ny hasambaran'ny lahy ny harariana, vinaky ny lahy ry pipily. Sahaza anie letsy. Tombontsoa malaza ho aiza arak'aiza ny foto-pisainana letsy fa kizy nge mbola fitaiza e. Olona nge letsy elah, tsy elah nge ny tompon'ny aina e, maninona nge ny be taina tsy minga no lovitr'ilay zaza saina ekeko ananan'ny laran'ny sandry, ananan'ny laran'ny basy elah nge letsy gasy. Marina elah fa le raha fa mafy ny azo anlah tsy nefony lah tampory ratsy ka mampahazo ny dura aoriana sady tsoraka mendri-paraingo mandatsa fa rakitra ratsy ny soraty amin'ny bokin'ny fiainana miditra am-ponja elah mandra-pahafaty satria tsy tanty ny revin'lah.